Avy avao mahakasika ny fanatanjahantena kosa indray no anoizantsika ny fotoana. Ny hemitra fa 4:30 maneran-tany ny filaharan'ny Barean'i Madagasikara. Avery toerana roa isika satria 20 isika raha volana lasa izay hiaraka ny larana izay navoaka ny FIFA omaly. Larana 24 kosa i Madagasikara tsy Afrika. Nampiemitra ny filaharantsika ny lalao natrehana tamin'ny Côte d'Ivoire farany teo iny roa noraitany Abidjan ary ray noray kosa tany Toamasina. Afa hikarakara fifaninanana isam-pokotany ny seksiona baolina kitra Gasbe amin'ny volana desambra izay mitsidika io. Ho fanomanana izany indrindra ary dia nanolotra fitaovana ho an'ity seksiona ity ny Ligue Nanalamanga. Vola ravoavy sy tsiry rakotoarso. Nanolotra fampitaovana toy ny baolina sy arato ho an'ny seksiona ny baolina kitra Gasbe ny Ligue Nanalamanga. Nalaka misy lasa teo ny nanolorany filohan'ny Ligue Nanalamanga tota Endrisoro Rakotoamanana izany ho an'ny benitanànana Gasbe Ramasy Elson Edi. Noho ny hoe fanokafana ny section izay tsy nisy mihitsy tany amin'ny distrikan'ny Gasbe dia didin'ny Ligue Nanalamanga sady hafaliana ho an'ny Ligue Nanalamanga zany manolotra ny fitaovana sady hahafahan'izy ireo miomana amin'izany fananganana ny section zany dia atolotra ny merana Gasbe ville hahafahany mikarakara sady ny fanolorana ny fananganana an'izany section zany. Marentsika fa efa isy kianja manara-penitra efa ho vita ao dia mino a fa iroborobo tsoela zany baolina kitra ho Gasbe zany ka dia manolotra anao satony any any ary hapahany any hapahanareo mikarakara sady ny tournoise ho karakarainareo amin'izany fatra Gasbe zany ary ho avy tsoela ny fanofanana ireo mpanazatra sy ny ho edikatera zany any amin'izany fatra Gasbe zany karakarain'ny Ligue Nanalamanga amin'ny anaran'ny Ligue Nanalamanga baolina kitra zany ny anolorana zao fitaovana zao. Ireto fampitaovana vao natolotra ireto dia entina hikarakarana ny fifaninanana isam-pokotany izay ho tanterahana manomboka ny fiandohan'ny volana desambra 2020. Fa tonga tokoa ireto fitaovana izay ao Gasbe moa dia manomana an'ilay hoe vonjongon'ny foty amin'ny manomboka amin'ny 5 jusqu'à 27 ny desambra zao dia izy io moa mbola intervokotany zany fa ao arinan'izay dia fanao an'ny vonjongon'ny foty 2.0 zay na ny deuxième édition dia anasana ny équipe rehetra ao niveau district isaky ny commune tsirairay zay mandrafitra district ao Gasbe. Ny Ligue Nanalamanga izay nanamafy fa hitondra hatrany fanohanana ny seksiona samihafa. Dia ny vaovao mahakasika ny fanatanjahantena iny ihany koa no nentiko nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'nyity alina ity mankasitraka an'ireo mpanao gazety sy teknisiana ny aransalana natosa izany. Mankasitraka ihany koa ny coiffure mahena etsy antanymena nanao ny taovolo fa ianareo ny tokantrano no tena isaorana nanaraka hatramin'ny farany an'izay fotoana ny fampahalalam-baovao izay mametraka ny veloma mandrapitafindra izy.